Tena vao omaly hariva mihitsy nge zay seza mifampiresaka e, mbola falifaly tsara, mbola miresaka tsara, mbola nihinana yaourt, mandarine, mbola nihinana vary amin'anana izy, mbola miteny ratsy, mbola fosafosa, mbola nanaratsy fitondrana, vao omaly mihitsy zay mbola niresaka tsara, mbola naniraka an'le mpanampiny izy ndany ty vidiano kafe de odimoka de siramamy raha misy ambiny kely, tena mbola vao tamaly mihitsy, tena mbola tena. O rangahy ty a, inona ao anatin'le hoe maty tamy maraina no tsy azonao? Le hoe maty sa le hoe tamy maraina? Maty tamy maraina izy, zany hoe tamy maly izy mbola velona izy. Le maly tantaraina rehetrarehetra io, mbola velona izy tamy maly matoa izy mbola nanao an'izany rehetrarehetra zany. Afaka mitanisa daholo anie aho zao daholo ny nataony maly, fakomaly tamy latsinainy e, fa mbola velona izy tam'izany fa maty tamy maraina. Ohatray. Omaly nihinana yaourt, omaly nihinana. Allô, ry ty poka ihany ry ty ny tsakipoty a. Maty ry ty le papa sosy vadiko a. Maty ho amantsy atena. Maty tamin'ny maraina ry ty, fa tonga teo ny BMH sy ny dokotera, efa sûr fa maty. Zay ry ty vao ana daholo amin'izay ny harena rehetrarehetra. Ny tômobila, ny trano, le jeep ry ty hoentsika sy Tamatave amin'izay le jeep. Soa ihany ry ty fa niandry kely, fa le tamin'iny fa le hoe andeha le nahita an'le fatina karana iny ry ty, soa ihany ry ty fa niandry kely, saika perte be teo ry ty. Sady tsy niteraka anie ry ty, ty ana daholo ry ty a, tsy miady lova amin'iza n'iza. Faly be mihitsy ry ty, za tena faly be, tena hoe misaotra an'Andriamanitra ry ty. Rappeleko aloha tena fa reny ny havany ry ty a, bisous tena. Hono ty ry Ben, inona no laisany moa zany io maty io? Ah, lery zany tonton anay e, kobon'lahy, lery zany tonga de cousin an'i Bôfy e, cousin an-dRabôfy, kobon'lahy Rabôfy an. Ah, ok, ah, koboko ka. Fa hono aly ty, elah moa zany amin'le hoe elah zany tena cousin an'ny tena vadin'ny zokinay e, an, de misy rohim-pihavanana zany ao amintsika sy elah, hitan'lah ohatran'ny hoe mpifampicousin zany tsika ao anatin'izay e. De zany hoe io tonton an'lisany io zany tonton anay koa zany io maty io e. Azon'lah zany hoe mana-manjo koa zany ny aty e. De tokony mba mametraka an'le tena photo de profil le mba sarina labozia reny koa lesy za raha izany le ty e. De mba asiako punchline kely lesy ohatran'ny hoe "RIP tonton, mandra-pihaona dadatoa, tsy adinonay n'oviana n'oviana, peace and love". Hitan'lah le mba ohatran'ireny lesy, mba ohatran'ny mba mahazoazo j'aime n'inon'inona. Kitsy, tapelaly ty e. Aleo mihitsy lesy aloha ry Ben mba hitaditady sarina labozia milay ato amin'ny Google ato a. Sa ahoana hozy elah e? An? Ki maty lesy raha tonton a, maty lery e. Iza moa ny anaran'ny lery? Jimmy. Ki maty lesy raha tonton Jim. Maty lery e. Malahelo lesy za. Malahelo ty mety ty. Oh ry ty a, fa lasa dala ve ry ty tena, fa ahoana tena manao akanjo mariazy a? Fa andeha ivelana anie ry ty androany, andre akaiko anao ry ty. Menatra be ry ty za mipetraka eto akaiky tena, fa tena ve efa lasa dala e? Andre akaiko. Ah, problème be ry ty ny fiainako a. Hita tena ry ty za zany any am-piasana ry ty mandainga foana hoe andevina foana ry ty. Za rehefa tsy te hiasa de miteny foana hoe andevina, andevina. De androany nefa ry ty tena mila mandevina, de tsy ho eken'ireo intsony ry ty raha mbola hiteny hoe mandevina, de farany namoronako hoe hanambady aho androany atalata ry ty. De zao ry ty tsy maintsy nanao an'izao akanjo izao aho satria ho alay tena sary etsy amin'ny alitara etsy aho rehefa avy eo hanaovako story, fa tsy maintsy manome porofo an-dry zareo ahako. Leo anahy ry ty a. Ay, ina ry ty le razana, ndry mpalahelo be. Alay tena sary eo akaikin'io voninkazo be io ary ty rehefa avy eo ataoko amin'ilay story. Bon, mba miandry tory zany sisa tsika de mamangy, ohatran'ny efa eo daholo. Za no miteny? Non, tsy maninona ka. Ataoko. Ah, ok. Ouais, elah ve ty efa nandrotsaka tato anatin'ity famangina ity? Ah, za ve? Ah, za e, tsy nandrotsaka ka. Tsy nandrotsaka fa satria tonton anay nge io e, io maty io. Zany hoe mana-manjo aho. Za zary tokony vangian'ny lisa mitokana mihitsy aho, tokony hanaovan'ny lisa quota manokana mihitsy ahako e. Fa tsy maninona izany fa aleo hitambatra any fotsiny dia zay mizara an'le izy ihany fa tonga aty foana iny fa za miara-mijoro amin'ny lisany eo fotsiny aho amin'ny maha mpinamana antsika, miara-mijoro amin'ny lisany mamangy eo aho dia avy eo aho mivadibadika eo aho fa ndao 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 fa atorontsika hono ndao ndao midira midira midira. Nandefa message anah ry Lysiane any andafy hoe handefa fô-dranomaso solombary tsy masaka ho an'ny velona fo solon-drambon-damba ho an'ny maty hono izy a. Alefan'ny Taptap Send. Fa inona indray zany ity hoe Taptap Send e? Taptap Send re le application fandefasana vola avy any andafy e, avy any Europe, Etats-Unis, Canada koa. Tonga dia tonga eo no eo, sady tsisy frais ilay izy, ohatran'ny tsisy frais sady ambonimbony ny taux an'ilay izy an, ohatran'ny ny azy ny ambony indrindra. Ary tena mba intéressant kosa izy izany. Mangatsiaka izany andro izany rankizy sao dia mba misy varavarankely navelanareo misokatra ao a! Raha za nareo an dia tenenina izy hoe mampidira hono hoe code promo Joely, izany hoe soratana hoe Joely eo amin'ilay code promo dia mahazo 5 euros de bonus. Dia mba ho anà ilay 5 euros satria za nividy an'ilay kafe sy le siramamy, mba solona kafe siramamy fa tsy hoe solon-drambon-damba zay e. Dia teneno izy hoe ilay cadeau d'anniversaire koa anie tonga dia alefaso miaraka amin'izay. Dia ilay izy ilay hoe handefa bisikileta ho anà koa izany, aleo ilay izy tonga dia atao vola. Ah! Manararaopaty indray tenisany a! Dia le vola an'le fanafodiko amin'ity volana ity koa lesy asaivo tonga dia alefany sao dia tapaka eo fanafodiko hanaraka an'ity raika lahy ty any am-pasana any eo koa mbola tsy vonona aho. Ary sao ataoko mahazo n'inon'inona tenisany raha za no maty. Aiza any daholo ny toetranareo? Fa tsy ravina. Jérôme. Iza ry ty ny vehivavy iny? Inona ry ty ilay Claudia efa teneniko an-dry foana hoe ino an'ilay sipany mpiara-miasa aminazy iny, sipany mihitsy iny, efa niteny an-dry foana fa ndry tsy mety mino anahako. Jereo ity izy migogogogo eo amin'io fatin'ny vadin-dry io, tsy menatra akory. Andry, tena ry Jérôme a! Ataovy maty eo aho anaovako an-tena, enjehiko any amin'izay misy an-tena any. Alika maty tsy vanona ity ilay Jérôme ity. Ataovy maty eo aho. Ahitana tsara ity, hitantsika tsara izany afobe izany.